Gasy Rakoto. Atolotra ho anareo anio. Kala be lamaody! Gasy Rakoto. Diam-penin'i Andrianony Hajamamy. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Ventso, Laza Tojohery, Andry Tiana, Finaritra, Ony Mamy, Priscilla ary Tsiory. Nandray feo sy nanatontosa. Rasamy Finaritra. Neny a! Efa mba novidianao ve ilay zavatra nafarako ireny e? Ilaiko mainka mantsy ilay izy. Neny hoa! Ianao ity dia efa marenina mihitsy ka! Efa novidianao ve hoa ilay zavatra nafarako? Zavatra inona izany e? Ny an-dry koa tsisy anaovan-javatra mihitsy fa manelingelina foana ka! Za ve manelingelina anao foana sa ianao mihitsy no tsy mivaky loha amiko e? Efa herinandro nge no nangatahako an'izay zavatra izay ry Neny e! Aiza ve ka hatramin'izao dia mbola tsy azo foana. Nefa ianao isan'andro tsy maintsy mivoaka ny trano foana. Hum, mahagaga mihitsy izany ka. Ny zavatra tsy nafarako foana no omenao ahy nefa tsy misy ilaivako azy akory. Izaho hoa tsy miasa saina amin'izany. Any amin'ny rain-dry ihany ry miteny fa tsy miraharaha an'izany aho. Efa fantatrao ihany dada fa tsy hividy an'izany mihitsy. Dia mba miangavy ve za dia ampifilafilaina ohatran'izany foana e? Omeo vola ary aho hividianako azy rehefa tsy azo iangaviana nareo e! Any aminy hoa maka fa tsy misy vola amidy an'izany mihitsy aty amiko aty. Ary aza elingelena fa sao simba eo ity tarehako ity ka! Tsy hitako mihitsy izay mahareny anao ity ka! Tsy misy ataonao afa-tsy ny manamboatra hoho, tarehy, volomaso? Efa tsara re izao fa mba ok izay e! Za indray an! N'iza hiteny n'iza hiteny tsy maintsy mikarakara ny vatako sy ny tarehako aho. Iza no hanaiky ho antitra eo? Sady tadidio an! Ny dadan-dry ange akia manana toerana ambony any amin'ny orinasa e! Tian-dry ho afa-baraka izy raha tsy mahavaha-tena ny vadiny e! Hum! Ary aza be felonana fa tsy maintsy mihetsiketsika tsara akia za a! Za ange tsy mandà an'izany e! Saingy tena hatramin'izay nahatsiarovako tena dia tena tsy misy ataonao afa-tsy mikarakara vatana. Indrindra fa io volonao io. Ary ny lamaody isan-karazany. Tsy mbola hitako mihitsy ianao hoe mba nanao raharaha sy nikarakara tokantrano izany. Ny vehivavy rehetra izao mba tena tompon'andraikitra amin'ny ankohonany daholo fa ianao ohatry ny hafa mihitsy ka. Aa, mangina ndry ka. Samy manana ny anjara tandrifiny io. Sady ny vehivavy ange ravaky ny tokantrano sy voninahitry ny vadiny e. Tsy maintsy manao izay azoko atao rehetra aho. Sady tsy ndry io mihitsy no andeha hiteniteny ahy amin'izany e. Ny rain-dry aza tsy sarotiny ka ndry indray no toa mampime eo. Manaiky foana izay angatahanao tokoa aloha dada e! Na dia efa hita izao aza fa efa tafahoatra. Za nefa mba mangataka zavatra aminy dia tsy mba mahazo fa izay tiany omena no omena ary tsy misy ilaivako azy daholo. Izay maha vadiko azy ka! Ary ataoko mahita mihitsy koa ny ahy rehefa tsy manome. Dia ahoana aloha ilay izy ry neny ka? Ilaiko maika ange hoa e! Ka na maika aza ange ndry tsisy afaka ataoko mihitsy e! Reto izao ny vola aty amiko aty nefa reto laniko anio daholo. Reto aza izao mety tsy ho ampy satria izao maraina izao aho izao handeha hanao zumba. Dia miverina kely aty an-trano aho misaika rehefa avy eo. Avy eo aho mandeha manao ny tarehy sy ny voloko indray. Ary mety tena atoandro be mihitsy aho vao afaka any. Dia rehefa avy eo indray aho andeha hividy parfum sy déodorant fa tsy tiako ilay vao vidiana afakomaly ireny ka. Ohatran'ny tsy dia mandaitra ilay izy. Izany ve tsy efa fandanindaniana be fotsiny ry Neny a! Vao afakomaly no nividy dia anio dia mbola handeha indray koa. Ny fitaovana mba nangatahako nefa efa firy andro izay tsy azo ihany. Izaho hoa tsy miasa saina amin'izany. Izaho raha mangataka any amin'i dadan-dry a, dia ny zavatra ilaiko no ataoko izay ahazoana azy fa rehefa misy ilain-dry dia ndana koa ndry mba miteny aminy. Hay saika adinoko marina. Hay moa izaho tsy maintsy mankany amin'ilay mpanjaitra kokoa rehefa avy eo. Ntso. Hanatitra an'ilay lamba anaovako akanjo. Za ve kay hividy vita no mety? Sady tena nahita tsara mihitsy aho tary amin'ilay boutique tary an! Hum, tsy misy idirako mihitsy izany resahanao izany. Fa ndry ve tsy mba faly hoe mba manja kely sy mahafatifaty ny renin-dry e! Hum, anao izany e! Ah, ndry koa toa ohatry ny be fialonana ka. Izao no teniko an-dry ry Miora a! Manambadia olona be vola sy manana ny asany dia hitan-dry izany hoe miadana am-panambadiana izany. Fa hono hoa? Inona indray? Ahoana aloha ny fahitan-dry an'izao paoziko izao e? Mety tsara e! Ireto izao aho vao novidian-dada-Andriana tamin'ny herinandro hanaovako zumba hono. Tsara be ilay tennis e! Ahoana ny fahitan-dRiana azy? Tjo! Aleo za handeha ka! Toa zavatra hafa foana no azoko eto. F'efa vita angaha aloha ny sakafo maraina e! Maika aho mantsy. Odry, fa hatramin'ny oviana moa ndry no aty no manontany an'izany? Tsy Fanja ve no tompon'andraikitra amin'izany e? Izy no mpanao lakozia fa tsisy idirako mihitsy an! Eh marina moa! Za no adala nanontany anao fa azafady e! Hay moa ianao ity tsy mba mpandray ravin-dena mihitsy ko! Izay mihitsy nge hoa e! Vadin'olona ambony ny aty! Sady mpanakarena ary mba fidifidio ihany ny zavatra anontaniana amin'ny manaraka ka! Sao dia tsy azoko antsoina koa ary hoe neny ity ianao ity e! Sao dia hoe madame Vony no mety? Hum! Ndana mihitsy ndry mandeha any ka! Izay mahasoa an-dry atao! Dia izao an! Afaro kely Njato mba hamoaka ilay tomobile ao anaty garage ao dia asaivo miomana izy fa izy no hanatitra anah androany. Oay! Saika adinoko tokoa raha tsy niteny an'izany Neny a! Hum! Fa misy inona? Mba aterina kely izaho androany fa tara. Ndana akia mandeha taxi-be a! Tena ilaiko ny fiara androany. Efa haiko mihitsy koa fa tsy ianao mihitsy ny handeha taxi-be izany e! Olona ambony ve hanambany tena amin'izany? Vony a! Vony! Ahoana lesy? Fa angaha tsy eo Miora no ohatran'ny mangina be ao amin'ny efitranony ao? Hum, teo ihany izy teo ka. Mety mihidy ao angamba izy. Ndana hoe mba jereo kely e! Aa ka! Ndana ianao raha hijery azy any. Tsy hitanao ve izaho mbola manao zavatra e? Sh! Ianao koa dia tena sarotra iangaviana mihitsy ka! Hatramin'izay nahatongavako izay izao an! Dia teo eo amin'io fitaratra io foana ianao. Ka noho ianao ange nanaovako an'izao e! Ehe. Tsy mba mahafinaritra anao ve mahita vadinao mahafatifaty ohatr'izao ary? Miora! Miora! Fa inona foana ity ataonao ry Miora? Za efa miteny anao a! Fa tsy ilaiko mihitsy ianao mandany andro amin'io hosodokonao io. Jereo anie ato amin'ny efitranonao e! Tena feno! Mahasosotra mihitsy mijery azy. Tiana anefa ny olana amin'izany ry Dada a! Zavatra tiako koa ilay izy ary fahafinaretako ny hanaovako azy. Hum. Efa talenta ato amiko io ka inona ary ny tsiniko amin'izany e? Tsy mila anao manao an'io ary Miora a! Fianarana no ilaiko ataonao fa tsy fandaniana andro tsisy fotony ohatran'io. Tena tsy ekeko mihitsy izao ry Miora a! Mba ianao zaza mora anarina mihitsy fa hitondra anao aiza izao io ka? An? Tadidionao tsara fa ny olona tsy manan-katao sy ny olona tsy an'asa no manao an'ireny. Ary azo lazaina fa olona mitsipozipozy sy olo-mahantra mihitsy. Tsy marina izany ry Dada a! Hum! Efa talenta ato anatiko io ka tsy azoko alevina. Mba jerenao ange ireo zavatra vitako ireo e! Tsy mba manaitra anao akory ve ny mahita an'ireo? Eh eh, tsisy ilako an'ireo mihitsy ry Miora a! Tsy misy ilako an'ireo na dia ny kely ary. Dorako an'ireo a! Ajanony any io! Ny fianaranao no ilaiko hilofosanao fa tsy izay resaka hosodoko tsisy dikany io. Tsy hitondra anao mankaiza mihitsy hoa io! Tohizo hatrany anie io ry Miory a! Ho hitanao tsara ny hanaovako anao. Efa miteny aho izay a! Izao no lazaiko anao a! Manomboka izao ianao dia ho arahako maso tsara mihitsy. Fa za tsy manaiky an'izao velively mihitsy. Vola ohatrinona no laniana aminao ka hosodoko no andanianao andro ato an-trano? Hahahaha! Azafady a! Hosodoko ve no entinao hiatrika ny fiainana? Ty tena zaza adala mihitsy. Za nge ry dada matoa manao an'io dia tsy hoe ariako akory ny fianarana e! Hum! Zany a! Hum! Sady anisan'ny tena manery ato anatiko ny fanaovana azy. Sady za angaha moa mangata-bola aminao intsony manao an'io e! Hum! Efa tsy nomenao mihitsy aho dia ny asa tanako ihany sisa no hividianako izay ahafahako manoa azy. Za ry Miora tsy mila zaza be loha! Ho ataoko mahita mihitsy ianao raha mbola manohy an'io a! Ary mivoaha tato amin'izay ianao! Ndao hisakafo! Za ry dada mbola tsy hihinana a! Andao fa tsy misy an'izany! Eny ambony latabatra daholo tsika izao! Tsy maintsy hajaina foana ny fitsipika ato an-trano. Tsy misy mizarazara izany. Haingana! Miandry anao aho. Shh! Ha! Tena mivoaka tsara kosa kay ilay lokom-bolo an! Tsy nampoiziko hamoaka ohatr'izao mihitsy ilay izy. Tiako be marina ka! Sady hatramin'izay nanaovako tarehy tao amin-dry zareo koa ohatry ny mbola tsy nahitako tsiny mihitsy an! Lasa malefadefaka be ny tarehiko. Hum! Dia inona indray re izany ny akanjo hanaovako e? Tsy ve sa. Hum! Raha tsy diso aho ohatry ny efa hitan'olona nanaovako ity ka. Ay! Ay moa nisy an'ilay vaovao vao novidiana iny marina kay. Sady ampiarahako amin'ilay kiraro io izao mety tsara mihitsiny. Andraso hoe andramana kely e! Kay marina! Tena pilaka ny ohako. Tssy! Dia ahoana indray izao ity? Hum ka! Soa ihany aloha mba tsy dia naninona e! Hay izay kosa ka! Reto izao tena miaraka tsara mihitsiny. Inona izany ny poketra ampiarahana aminy? Ity mety tsara ka! Miaraka tsara daholo reto e! Aleo reto no anaovana. Tsara tarehy mihitsy anie izany vadiko izany. Izany? Ie, sady tena mahay miakanjo rangahy ianao ka. Miaiky koa aho izay ka. Ka izay afa-po anao ange no tsy maintsy ataoko ry Alain e! Olona manana toerana ambony ao amin'ny toeram-piasana ve dia alaiko baraka ary? Izay aloha dia marina e! Ary tena isaorako anao mihitsy. Nefa. Ianao anie na tsy mihaingo tahaka an'izao ary ianao anie tena tsara foana e! Manja! Azafady kosa an! Ao tsara! Efa izao no nahazatra anà, na dia mbola tsy mivady ary tsika dia tsy maintsy mikarakara ny tenako a! Aa, ary andao amin'izay aloha tsika andeha e! Sao dia tara aty. Inona ary no mamaky anao io e? Oadray! Andro voan'ny firy ary izao? Sady na tara ange tsisy olana mihitsy e! Tsy olana ahoana ry Vony a! Andeha hivavaka anie tsika e! Ka izay indrindra mantsy! Aleo mba miditra taratara ka! Amin'izay izany dia hita mpivavaka tsara hoe iny Monsieur Alain sy Madame Vony a! Mahay mianjaika be mihitsy! K'inona moa maharatsy an'izany? Humm! Ianao moa mba mahaiza manome voninahitra ny tenanao. Tsy any am-piasana ihany fa hatrany am-piangonana koa aza. Tsy misy olona manan-kaja miditra lera be izany ry Alain a! Humm! Ianao ve tsy mba mahatsiaro sambatra ery hoe miditra ao am-piangonana tsika dia aty amintsika daholo ny mason'olona? Sady hitako misy faly sy mitsiriritra ery an! Any anie lesy mba hampisehoana maha izy azy anao e! Sady ananan'ny olona hena-maso mihitsy ianao raha vao hoe mihaingo tsara sy miady izany. Pasitera aza tsikaritro mihitsy fa vao mahita antsika tena miondrikondrika mihitsy izy mandray tanana. Ah! Loza mihitsy izany marina ka! Mahita ambara mihitsy ity ianao ity ry Vonika. Ka marina izany ko! Fa aiza aloha Miora e? Efa vita homana koa ve izy? Shh! Tsy handeha honina ianao e! Izay indray! Fa maninona indray hono ka? Lazainy fa marary ny lohany eo dia matory izy. Ah, aleo ho jereko any mihitsy aloha ka. Miora! Miora! Huh! Hay izao no ataonao ato? Dia mbola manohy an'ity hosodoko ity foana? Efa nandrarako anao foana anie ity ry Miora e! Tena zaza mafy loha mihitsy ianao ka! An! Tsy mety tafiditra ao amin'io atidoha kelinao io mihitsy ny anatra rehetra teneniko anao. Za ry dada aza terena amin'ny zavatra tsy maharesy lahatra anah zany a! Haa! Aleo za mba hanana ny safidiko ka! Na ho tafita amin'ity za na tsy ho tafita dia ataoko foana io fa talenta ato amiko ary napetrak'Andriamanitra mihitsy io ary hanasoavako sy zaraiko amin'izay tia azy. Adala mihitsy ianao e! Tena adala! Haingana ianao! Andao tsika andeha hivavaka. Tsy mila mijanona ato ianao! Hosodoko no andanianao andro an! Dia milaza fa hoe marary an-doha? Tsy misy an'izany an! Miomàna dia izao! Miomàna! Ndao andeha! Ka tsy hivavaka akory nge ny andehanana any e! An! Zaniko. Ianao aza be loha! Mila manaraka fitsipika ato an-trano! Alahady anie androany e! Ka inona mahatonga anao hiteny hoe tsy hivavaka no andehanana any? An? Ntra. Raha ny fiainantsika aloha dia fisehosehoana ny andehanana any ry dada a! Za ihany no tadiavinao handraisana fepetra nefa ny fiainana ato toa tsy misy mandeha amin'izay laoniny akory. Ry neny izany efa adiny efatra miomana fotsiny manao volo, tarehy e! Ny akanjo. Kanefa miditra tara satria amin'izay hita mpivavaka. Le Andriamanitra omena voninahitra any toa tsy hita intsony fa dada sy mama miora no jerijeren'ny olona rehetra. Ka tsy fisehosehoana izany aminao? Kamo aho. Tsy misy an'izany ry Miora a! Olona tsy mivavaka matoa variana mijerijery fotsiny. Ndao andeha. Miomàna haingana ianao e! Sady i Fanja koa rehefa vita ny raharahany dia milaza hoe handeha hody kely any aminy any. Tsy misy hikarakara sakafo eo. Rahampitso izy vao miverina. Ka aiza indray izany tsika no hisakafo? Ndao handeha. Miomàna dia ndao handeha. Misy namako ihany koa manasa antsika androany. Any tsika misakafo. Rehefa avy mivavaka avy hatrany tonga dia mankany. Lasa nivavaka indray ry be lamaody marina. Tena miaiky an'i madame iny mihitsy koa aloha Rahaingo a. Tena hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia marina mafy. Ary ny zavatra rehetra anaovany dia tena tsara sy lafo vidy be daholo. Sady miova vaovao foana. Eh! Mba rahoviana re izay tony ny aina amin'izany e? Jereo anie ireto korontana navelany e! Tena korontana izany an! Akanjo iray moa nentina hivoaka nefa jereo ireto izy raha tsy mivoaka daholo. Na kiraro, na poketra. Ny retraretra mihitsy e! Miparitaka daholo. Tena manao fiainan'ny mpanankarena marina manko. Ha! Mba tena tsara tarehy ity akanjo ity izany an! Tony ve izao tsy lafo vidy be? Andray izany hatsarany marina. Andraso hoe mba andramana. Dray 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 tsetse. Tonga ndry ry Fanja dia tena niova be ah. Andray marina. Tena tsara an! Anà ny fahamanjanana io. Ha! Aiza moa ilay finday teo? Aleo aloha mba hanao selfie kely mba hizestiavana an'i Robert any an-tanàna e! Ao tsara ka! Ary aleo indray aloha itsy anankiray itsy ny hanaovana. Hay! Gay gay gay! Tena milay ka! Somary teritery kely amiko ity fa tena tiako an! Aleo aloha hijery fitaratra ka! Tena manja aho marina mafy. Raraka angamba ny rarakivon'i Robert raha mahita an'izao. Ah, aleo indray aloha ampiana selfie kely ka! Izay, mety tsara. Ary maninona moa raha entiko mody ry anankiray ry e? Dia rahampitso entiko miverina. Huh! Io koa ve dia ho fantatr'i madama? Mody vitaiko tsara daholo aloha ny raharaha dia alamiko tsara daholo ireto dia lasa aho avy eo. Dia ity anankiray ity hanaovako. Huh! Haha! Sady ireto ny lokomena sy ny ranomanitra. Hahahaha! Mba tsy mampiasa lambo kely aloha ndry ry kala Fanta androany ah! Oay le ty e, saika adinoko ny poketra sy ny kiraro. Aa, aleo aloha andramana ngo dia tsy atonina ka. Tena mba marina mafy ren'ny tany aman-danitra raha mba ho haiko marina ny hitondra an'ity. Toa milingilingy be ity izy. Marina raha tsy hitolefika injera amin'ity aho marina. Aleo hoe etsy amin'ny fitaratra. Mijaikojaiko moramora ihany aloha ko. Sao dia njery eto. Andray! Milay re tsy an! Huh! Raha zao angamba zao ny hitan'i Zilenina sy ry Zakilinina mialinalina mihitsy ireny an! Hum! Sh! Aleo rangaha reto ny entiko a! Ataoko any anaty harona dia rehefa tonga any tanàna vao hanaovana. Ataoko miraraka mihitsy ny ivon'ny Robera androany mahita anà. Hum! Hum! Ary sao taraiky eto fa aleo ato haingana aloha ny raharaha ka! Maika andeha. Tonga ihany aho ity marina. Ary andraso aloha haka sisisiny etsy amin'ny tamboho etsy hisoloan'ity kiraro ity ka. Izay. Ary aleo hitsangana amin'izay. Oay! Oay oay, saika nianjera aho. Mailomailo ihany ry ry Fanja rehefa mamindra fa tena avo ity talon ity ka. Hum. Mino aho izao fa efa ao an-trano ao Robert amin'izao an. Mba manao surprise kely aminy aloha e! Sady indrindra indrindra ireo fiarahamonina manodidina tia jerijery anah ireo, ataoko mivoaka mihitsy ny voamason'ireo. Robert a! Robert ô! Oadray! Fanja! Andray! Tena naika tsy fantatro a! Ao aloha mandrosoa e! Aa! Miarahaba sy mibisy kely ve tsy atao akory ry Robert dia ilaozanareo mivanàka eo fotsiny a! Ary aleo aloha ianao mivoaka aty ivelany ity fa tsy hiditra avy hatrany aho ka. Ndry, fa maninona no hoe tsy handroso fa hijanona aty an-tokotany ry Fanja? Aza miteny mafy aloha ry Robert a! Ka tsy azoko. Avia aty dia eto aloha tsika. Aleo mba hitan'ny manodidina aloha ilay lamaody e! Nareo koa tena taraiky mihitsy ka. Midira re fa inona koa ary izany toe-tsaina izany e? Jereo anie ireto mason'olona mijery antsika raha tsy teny fa tsisy mahateny mihitsy. Tena mivanàka tanteraka mihitsy ry zareo mahita anao amin'izato lamaody tsy fanta-pihaviana anao izato. Ka izay mihitsy ny tanjoko re e! Ary efa betsaka ihany aloha izay nahita izay fa andao amin'izay ara hiditra ko. Tena ohatran'ny tsy dia tiako loatra izany toe-tsainao izany ry Fanja a! Ny nanambadiako anao anie dia olona tsotra sy malemy fanahy e! Nefa tena niova be ianao. Ka tsy maintsy mba manindry kely kosa ange ry Robert e! Anarany ve za mba mikarama nefa tsy mba hihetsiketsika mihitsy? Humm. Afaka mihetsika ianao saingy aleo mba mifanaraka amin'ilay anananao ihany ny atao ka! Za zao mahita fa tena tsara tarehy sy mihaja be ireny fitafy sy poketra anaovanao ireny. Nefa tonga aty an-tanàna ianao dia trano bongo kely no vatananao aty? Humm. Sao dia tsy mifanaraka kosa e! Sady ny olona andrasanao hijery anao anie tsy hisy hifaninana aminao akory e! Gaga daholo elah ry zareo mahita an'izao fiovanao izao. Hum. Ianao koa izany be safara. Ka tsy tianao ary ve izao paoziko izao e? Hum. Vanja, lasa matahotra anao koa zako. Hoe Fanja kely taloha ve ity sa iza? Aa ka, aleo ilay tsotsotra taloha ihany. Andray. Eny ary e! Aleo fa alako daholo koa tony rehefa tsy tianao. Tena diso hevitra mihitsy aho ka. Mba anomezako voninahitra anao ve ry Robert nanaovako an'izao dia nefa tsy tianao akory? Tena tsy tiako aloha e! Ny fanahy koa no maha olona e! Ilaina ny fitafy tsara fa izay sahaza sy mety ihany ny atao. Fa taiza aloha no nahazoanao an'ireto ohatry ny fitafy mampime ireto e? Mampime ahoana e? Fitafy norme be ireo. Amin'ny madamanay ireo no nindramiko. Maninona tsara ry Fanja? Izany e! Nindramiko tamin'ny madamanay ireo a! Nindramina ahoana e? Mba azoko inoana ve izany? Izy ve dia hampindrana anao ny fitafiny sy ny kirarony sy ny poketrany? Hatramin'ny ranomanitra manentohento, olona be lamaody anie iny e! Nga moa hita ny nindramiko andreo e! Rahampitso ihany re dia entiko miverina any. Maty aho ry razako. Loza inona re ity mahazo an'i Fanja ity e? Sahanao ny maka tsimera ny zavatr'olona an? Sa te ho voaroaka amin'ny asanao ity ianao ity? Aleo re fa averiko any ireo e! Ary aza miteny mafy fa afa-baraka ny olona ka! Ee. Robera koa dia efa sarotiny ery. Fa andao aloha tsika mba hanao selfie kely e! Selfie selfie inona koa izany e? Mbay tery ianao fa humm. Andray. Tsy mahavita an'izany aho. Tena efa mivoatra ho gaigy mihitsy ity ianao ity. Ka mba mipaozipaozy kely amin'ny lamaody re ry Robera a! Tsy mila hoa. Mipirana ohatr'izao ary. Aza miadaladala eo enao fa humm. Esory haingana ireny dia andana misorona afo e. Za aloha ndeha hikapa kitay. Sady mbola hamonjy vary koa za avy eo. Lasa e! Sary tiavina. Miora! Miora! Ahoana izay ry dada? Ity misy boky matematika sy fizika. Vidiako mba hianaranao ireo. Dia ireo koa misy boky hafa ahafahanao hoe manao fandalinana tsara. Tsara be ireo a, sady tena lafo. Ianaro tsara. Izay indray dada. Tsy misy ilaiko an'ireo ange e! Andray ry Miora. Za ve misahirana mividy an'ireo dia hoe tsy misy ilanao azy? An? Tadidio tsara fa ny hahatonga anao ho ambony anie no tena tanjoko e! Ary tsy hamelako mihitsy ianao raha tsy tonga amin'izany hoe tanjona izany. Ka ny tanjonao ange ry dada hafa mihitsy e! Ny tanjoko hafa. Hum! Aza terena hanaraka izay fanirianao aho ka! Ok izay mandresy lahatra anah sy ny hitako fa hahasoa ihany no hanampianao ahy. Hanampy ahy ve ianao ry dada dia hanampy ahy amin'ny zavatra tsy misy tiako akory a? Za ry Miora dia efa miteny tsara aminao an! Sanatria tsy hanolo-bato mafana anao velively mihitsy aho, nanoro vohana anao, fa ny tsara izay hahasoa anao no tena hanampiako anao. Miala tsiny aminao mihitsy aho an! Fa raha resaka hosodoko kosa aloha, haa, tsy afaka ny hanosika anao velively ny amin'izany mihitsy aho. Azonao izany? Hahazoanao diplaoma angaha izany an? Sa hitondra anao aiza? Ny fianarana ry Miora no zava-dehibe a! Fanampinampiny fotsiny ny zavatra hafa. Fialam-boly fotsiny izany. Manana ny maha-resy lahatra anah nge za e! Humm, aza terenareo za fa tsy azonareo amin'izany mihitsy ka! Ny anareo nge te hametraka lalàna be sy fepetra ary tianareo izay ao an-dohanareo foana no tsy maintsy tanterahina e! Fa tadidio fa tsy hiaraka aminareo eto foana aho akory. Ary hanana ny fiainako manokana aho ary izay no hitsinjoviko sy handehanako. Fa za moa izany tsy mitsinjo ny hoavinao an? Tavazaniko. Mba ianao misaina tsara ry Miora a! Tsy azo atao mihitsy ny maniratsira sy mamingavinga na hoe manao tsinontsinona ny teny ray aman-dreny. Ka mananatra anao tsara aho an! Aoka ianao tsy hanao be loha. Sao ianao dia hanenina. Zay aloha an! Tsy te hahita anao hanohy an'io tsony aho manomboka mason'andro androany an! Atsaharo io zavatra io! Mazava angamba izay an! Zay fa lasa! Tena leo tanteraka mihitsy aho marina. N'inon'inona kosa aloha fanirianareo dia tena ialako tsiny fa tsy maharesy lahatra an'ahy e! Za nge no hiaina amin'ilay izy fa tsy izy e! Nefa terena fotsiny tsotr'izao. Izany ve dia mba rariny ry Neny a? Ianao koa ity moa tsy misy zavatra ataonao afa-tsy eo amin'ny fitaratra eo foana dia mikarakara endrika amam-bikako. Inona izao mba hevitrao amin'izany ry Neny? Izaho aloha tsy miasa saina amin'izany e! Ny manahirana ahy izao dia ny akanjo hoentiko amin'ny sabotsy. Oay marina saika hadinoko. Tokony haka rendez-vous amin'ilay mpanao volo aho kay. Sady efa mila asiana kopy kely mihitsy ity voloko ity. Sa ahoana akia fahitandriana azy? Shh! Tsy efa somary lava ve ilay volo? Tena tsy misy hainao sy tianao afa-tsy ny lamaodinao io mihitsy moa izany e! Inona ary ity maka lagy be ity e! Samy manao izay mahafalifaly ny sainy akia io a! Izay ny anah no tsy itenenako koa. Tsy tiako koa manko tenitenena amin'ny zavatra ataoko. Fa saivo maka aty kely hoe Fanja vetivety e! Aleo fa antsoiko izy e! Ahoana izay madama? Mitady anah hono ianao? Tadidin-dry ilay akanjo saika nanaovako tamin'ny lahady iny e? Humm, ie. Mba ho eto aty nge iny azafady e! Iny manko no entiko amin'ilay mariage amin'ny sabotsy io. Dia ho eto aty koa ilay kiraro efa natokako saika hanaovako niaraka tamin'iny. Ireny ihany mantsy no hanaovako. Izany ve madama? Andraso alaiko vetivety ary e! Loza ity marina fa afa-baraka. Hay ilay akanjo nizestiavako tany tanàna kay hoentin'i madama amin'ny mariazy. Dia ahoana izany? Soa ihany aloha fa efa voasasako tsara sy nodioviko daholo ilay izy e. Efa mba afaka tsara ilay fofokeliko ireny. Ireto ary madama a! Hay, apetraho eto an-dana ataovy ny asan-dry ary. Ie, lasa ary aho e. Aiza ho aiza eto moa ilay toerana? Raha ny fahalalako azy an, ohatry ny hoe tsy misy afa-tsy ry Apit ry no tokony ho fanaovana exposition eto e. Mino aho fa ao mihitsy ka. Aleo aloha hiampita. Tena ato mihitsy. Oay e! Tena betsaka izany an! Sady tsara tarehy be mihitsy ireto izy. Tena tiako be daholo ilay hosodoko ato an! Tena tsara! Sady mifono hevitra lalina koa. Aleo angamba aloha asesy dia jerena tsara daholo ka. Tena mahavariana be ireto izy. Ah! Jereo nge, saika ny vahiny avy any ivelany daholo ireto mijery ireto. Sady misy tonga dia mividy ah. Oay! Fa ahoana koa ity sary iray ity? Fa ahoana koa ary ity? Tsy azoko. Ahoana ny fahitanao io sary io ry Matoakely? Toa variana be ianao mijery azy. Tena variana mihitsy aho ka. Tsy nampoiziko. Fa hono hoa? Ahoana izay? Ary inona no tsy nampoizinao? Fa iza no nanao an'ity hosodoko ity? Tena mahavariana be mihitsy mantsy ilay izy. Ary tiako ho fantatra koa izay nanao azy. Asa tanako ilay io e. Efa eo ambany io nge ny anarako e. Nary. Ka inona hoa mahavariana anao amin'izy io e? Tsara ve ny fahitanao azy? Tena tsara ka! Ary tena mahavariana ahy koa. Mahavariana ahoana e? Humm, hono hoa, mbola eto ve ianao Rariva? Humm, tsy izany mantsy fa misy zavatra ho asehoko anao. Hay, eto foana aho ka. Tongava fa tsy misy olana mihitsy. Eny ary e. Aleo za handeha fa hiverina eo Rariva an. Ndehana ary e. Ndry! Ary dia efa tena sempotra mafy mihitsy ange ianao izany e! Ary inona izany entinao izany? Ka tena variana mihitsy aho dia miverina haingana ko. Ity nge jerenao e! Jereo io sary hosodoko nataonao io dia jereo koa ity nataoko ity. Ao e! Ahoana ny fahitanao azy? Fa, fa taiza no nakanao tahaka an'io sanganasako io? Ka izay nge ilay nahavariana ahy e! Sanatria tsy mpaka tahaka aho fa tena sangan'asako io. Ary aingam-panahy tato anatiko mihitsy aza no nanaovako an'io. Tena mahavariana mihitsy izany. Jereo anie ity izy e. Ary marina ny teninao satria izaho aza mbola tsy namoaka an'ireo asa vitako ireo ka tokony mbola tsisy hahita izany. Fa dia tena mitovy ilay sary vitantsika nefa tsy nifampijery na hoe nifaka-tahaka. K'inona no afaka anazavanao azy kay? Za mantsy dia tena variana tanteraka ko. Ny zava-kanto tahaka izao an, dia misy aingam-panahy ary mitarika ny famoronana. Ka ny mpanakanto dia tsy maintsy miainga amin'izay tsirinkevitra ao anatin'ny kanto izay. Ny fakan-tahaka dia fandikana dika mitovy ihany. Fa ny famoahana ilay ao anaty ho azo raisina sy vakiana, izay ny vokatry ny aingam-panahy. Ka amiko tsy tongatonga ho azy izao zavatra hita masontsika izao. Misy mihitsy izany ilay tsirin-tsaina iray izay andraisana ka niteraka izao vokatra izao. Za aloha efa tia hosodoko e! Ary efa mijery ny asa vitan'ny olona foana saingy enao izao sambany vao hitako ny zavatra nataontsika hoe mitovy. Ataoko fa mitovy izay ilay tsirin-tsaina tao amintsika ve? Ka izay indrindra manko, mino aho fa ho lasa lavitra ianao satria Ny zava-kanto toy izao an, dia efa mipetraka ao anatin'ny rànao. Ilay maha tompon'ny kanto anao ka ho lasa lavitra ianao ny amin'izany. Fa hono hoa? Ahoana izay? Efa misy mpanao hosodoko tahaka anao izao izany ny ray aman-dreninao? Na hoe olona tany alohaloha tany? Hum, tsy misy ka. Za irery. Ary za aza gaga ny amin'ny fitiavako azoko. Na ny dadako aza anie ka tsy manaiky mihitsy ny hanaovako an'io e! Ny mianatra ihany no tereny atao. Mahagaga tokoa aloha izany e! Anao nga ity toerana ity e! Ary azonao mba omena ahy ve ny laharana findainao mba ahafako mifandray aminao? Manofa ihany za aloha no ato e! Ny tena marina efa kasain'ny tompony hamidy ihany izy ity fa saingy za ve moa dia hanana vola hividianana azy e! Fa manofy za ato ka! Ty ary ny carte de visite-ko e! Hainao ihany manko ny vazaha fa mila mihinana azy itony ihany mba hifandraisany amin'ny tena ka ity omeko anao e! Io ny anarako feno dia io koa ny mail sy ny laharana finday. Misaotra tompoko. Ary hono an? Ahoana izay? Tsy olana amiko mihitsy anie na entinao aty aza io sangan'asa vitanao e! Amin'izay mba asehontsika miaraka eto. Ah ndray! Tena marina ve izany? Hum. Faly be za. Aleo fa henoko daholo ary e! Amin'izay koa mba hitanao daholo ireo zava-bitako. Sady maha be ny risi-po hanatsarako azy hatrany. Tena izany mihitsy ka! Fa izay aloha fa ho etsy amin'iretsy vazaha iretsy indray aloha izaho e! Misaotra anao indrindra ary e! Alain a! Ahoana mba fahitan'lah izao akanjoko izao? Ohatran'ny jerijeren'olona be nge za zany e! Mety re izao e! Mety hoe mitsiriritra ny hatsarany fotsiny ny olona ko! Ka lafo be nge ny fidianako an'ireto e! Na ny akanjo na ny kiraro na ny poketra. Tena manja ho ahy ianao amin'izao. Ary tsy aleo ve aloha tsika sy ianao mandeha mandihy kely e? Izay mantsy ohatran'ny misy hira mba ohatran'ny tiako ko. Tena mety mihitsy izany ka. Aa, ary milamindamina ihany ianao ry Alain fa hafahafa ange izany kiraroko izany e! Ohatran'ny tady hitsoaka izany ilay izy. Ohatray. Kiraro vaovao ve ry vony dia hoe hitsoaka? Ny anao koa dia efa loza ka. Tena marina ange izany e! Ohatran'ny hoe kiraro efa nanaovana. Vony a! An? Ohatran'ny misy fofona hafahafa anie izany akanjonao izany e! Fa, fa inona ny parfum nampiasainao ka? Izaho koa ange ohatran'ny mahatsapa an'izany Alain e! Tena tsy mahazo aina mihitsy aho manao an'ilay izy. Mety nisy olona nifampitakosokosona taminao kosa angamba ka. Dia lasa nifindra ilay fofona. Ianao ihany ange mifampitakosona amiko fa tsisy olona hafa izany e. Ah, tsy fofoko mihitsy izany ka. Ah, andao mihitsy aloha andeha hivoaka kely ka. Na za ary tena tsy mahazo aina mihitsy. Aleo etsy ambanimbany etsy ry Alain a. Kay! Maty aho marina ka. Inona koa ary ity nahazo anao? Tena nitolefika aho. Kay! Kay! Marary ny tongotro. I Alain a! Mipetraha aloha ianao e. Marary be hoa. Oay! Fanja! Fanja! Tsy naninona ve? Fanja ntinona koa e! Iza no antsoin'ity Fanja? Fanja tany an-trano ity angaha za? Ary mba iza koa moa tony e? Azafady re madama a, Robert ny anarako e, dia mpamily ny asako. Ity fiara akaiky ity no entiko e, ary miandry ny lehibeko eto za. Tena miala tsiny fa nataoko hoe i Fanja vadiko mihitsy ianao a. Manana akanjo tena mitovy tsisy valaka aminao izao mantsy Fanja. Hay kay tena tsisy. Tena miala tsiny indrindra re tompoko a. Fa inona koa ary ity nahazo anao teo e? Eto aloha ianao mipetraka ka. Aiza ny marary? Aiza marary e? Ity tongotro ity hoa. Ao ara oroko kely e. Za anefa miteny aminao hoe ohatry ny hitsoaka izany ilay kiraro teo e. Tena afa-baraka marina ka. Jereo ange ny mason'olona raha tsy aty daholo e. Aa, aza ahetsiketsika be aloha ny tongotrao e. Ary ao esorina mihitsy aloha ka, dia avy eo oroko. Aa. Aleo oroko ka. Kay. Ao, aza mihetsiketsika ianao e. Aa, tena marary loatra izany ka. Aa, efa ataoko mora kely ary izany ka. Ao, hatraty amin'ny ranjo atao daholo a. Aa, ok izay ry Alain ka. Tena maty aho. Aa, ianao koa dia efa manahirana ka. Tsy aleo ve tsika mankany anaty fiara dia aleo mody amin'izay ka. Tena tsy vitako intsony ity. Marary loatra ilay tongotro. Sady ny fahenoako an'ilay teo ohatran'ny hoe mitovy akanjo amiko hono ny vadin'ilay mpamily. Aa, tena daholo ka. Aa, ka tsy mahasosotra ve izany ry Vony a? Mbola tsy misasaka akory anie ny lanonana dia hoe hiala tsika e! Andao handeha hanao inety fotsiny ary tsika e! Za tsy afaka ny hitsangana intsony. Aa, tena handeha ary Alain ka. Ary aleo aloha za handeha hiala tsiny kely amin'ny tompon-draharaha re. Dia rehefa miverina avy any aho dia lasa tsika. Aza ela be ianao an! Lasa aloha. Ndry izany hafaliako marina. Tena tian'ny olona ny hosodoko nataoko. Sady saika lafo daholo. Soa ihany aloha fa nisy an'i Monsieur Nary nanampy ahy e. Lasa mifankazatra be izay izao. Samy mpanakanto koa moa dia mora mifandray ko. Sady tso-po no mahafinaritra ilay rangahy. Marina e! Odry! Ary toa miteny irery ity ndry ry Miora. Fa inona hono no mampimiramira? Inona koa ny antony anontanian'i Neny anah an'izany e? Mba gaga ako. Hatramin'izay tsy mba liana ny amiko izany ianao ka izao toa mahagaga ahy izany. Hum. Tena tsy te hanontany mihitsy aho fa ohatry ny mba gaga fotsiny aho hoe toa mba falifaly ity ndry. Eny e, lazaiko anao ihany aloha e. Hitan'i Neny, nahita namana mpanao hosodoko izay izaho. Dia tena mitovy be ny zavatra ataonay. Izy aloha efa matihanina e. Fa za zao vao manomboka ka nanampy be ahy mihitsy izy. Dia lazaiko an'i Neny koa fa lafo daholo ny sary nataoko. Hay ve izany e! Noheveriko fa dia mba inona loatra. Ianao koa moa ve mba ho taitra amin'izany e! Lamaody sy momba anao foana no manahirana anao. Fa andeha kely aloha za ry Neny a! Tsy tiako mantsy sao tratran'i Dada eto dia tsy avelany eo indray. Tsy izany fa hanatitra an'ireto sary vitako ireto aho dia sady haka ny vidin'ny sangan'asako namidy koa. Any aho dia handeha hividy fitaovana hisako indray avy eo. Rehefa any ihany ndry dia mba andalovy akia ilay mpanao voloko a! Saivo mankaty an-trano izy fa ohatran'ny tsy afaka ho any mihitsy ako. Marary be ilay tongotro. K'efa marary tongotra koa ve dia mbola hanao volo ihany e! Mahita atao mihitsy nareo ireto. Ohatran'ny dia mba handeha ho aiza ery nefa ny hijanona eto an-trano ihany. Aa ka tsisy idiran-dry izany e! Lalan-dry ihany iny dia izay fotsiny atao. Lasa e! Humm! Tena mbola marary izany tongotro izany ka! Jereo ity izy fa lasa mivonto be mihitsy. Izany raha tsy saiky torana mihitsy aho tamin'io. Tena mbola tsy tratran'ny ohatran'iny mihitsy aho aloha e! Iny kiraro nanaovako iny mihitsy rangahy no tena hafahafa a! Ohatran'ny hoe malalaka sy efa nanaovana izany ilay izy. Na ny akanjo nanaovako aza toa ohatran'ny misy fofona tsy azoazoko mihitsy. Izany eo ihany fa ilay fahafaham-baraka mihitsy no tena henjana ka. Madama a! Madama ô! Azafady kely anie e! Ahoana e? Anao nga ty taratasy ity? Hitako nilatsaka teo ambany latabatra fihinanana mantsy ko. Ndry! Toa carte de visite? Fa ahoana koa nahatongavan'i Tony ato an-trano e? Andraso hoe anontaniako an'i Miora rehefa averina eo izy e! Ary ndana ataovy ny asan-dry e! Efa voaraiko ity. Eny madama. Ary tsy naninona intsony ve ilay tongotrao ry madama? Mbola io hitan-dry mivonto io e! Rahariva asaiko orin-dry indray. Mitandrema ihany fa mahalama maina anie ny tany ry madama e! Sady ianao koa manao an'ireny kiraro avo ireny foana ko! Kanefa na izany na tsy izany aza nahafatifaty be mihitsy nijery an'i madama tamin'ilay sabotsy iny a! Efa firy taona nanaovana kiraro avo ankizy za fa tamin'iny tena tsy azoko mihitsy ny zava-nitranga. Aa, ary andana ataovy ny asanao ka! Eny madama. Miora a! Ahoana ry Neny? Andria angaha ity carte de visite ity? Aiza hoe? Ie, anà iny. Nomen'i Monsieur Nary anà. Io ange ry Neny ilay niteneniko anao hoe nanampy ahy e! Manana talenta mitovy izahay dia izy daholo ary no nandafo ny hosodoko vitako rehetra hatramin'izay. Aiza moa ny dadan-dry tsy ho tezitra amin-dry foana? Olona tsy fantatra any ve ny hitonatonanana? Aa! Ento aty mihitsy iny dia atsaharo izao zavatra ataon-dry izao ka! Mba araho ny tenin'ny dadan-dry. Fa hatramin'ny oviana moa ity ianao ry Neny no mba miteny sy mandrara ohatran'izany an? Efa mandroso tsara sy nahita lalana amin'ilay izy ve za dia izay indray vao rarahanao e? Lamaodinao aloha atao izay mahatsara azy fa tsy asa ratsy akory ny ataoko e! Tena leo anareo mihitsy aho ka! Aizako izany foana ny nitenenana anah ato an-trano ato. Ary aleo izaho any amin'ny efitranoko amin'izay koa ka! Mbola be ny ataoko mantsy. Hum! Ay e! Aleo antsoiko mihitsy ity rangahy ity. Allô? Nary io? Ie, izy indrindra. F'aiza kay zao azafady e? Izao no teneniko anao a! Aza rebirebenao intsony ny zanako. Tsy ilaiko intsony ianao manadala ny zanako amin'ireny fatina hosodokonao ireny. Zaza mianatra iny ka tsy tokony ho rebirebenao amin'ireny mihitsiny. Dia efa miteny anao aho izay a! Ataovy mbola reko ange hoe mifandray nareo e! Ataoko mahalala ny anarako tsara ianao. Azafady madama a! Za anie tsy hoe mandrebireby azy e! Fa manampy azy amin'ny talenta izay ananany fotsiny aho. Tsisy mahory an-janako ato aminay rangahy ty a! Ary dia efa miteny anao tsara aho izay a! Atsaharo manomboka izao ny fifaneraseranareo. Mazava aminao angamba izay. Mandeha izany andro izany ka. Amin'ny telo sahady. Aleo aloha mba miohana kely ato amin'ity fisakafoanana ity ka. Mandroso ramose a! Inona no atao anao? Kafe iray dia asio mofomamy miaraka aminy azafady. Asiana ronono ilay kafe sa atao tsotra? Ataovy tsotra. Hay. Nahafinaritra ny androany ka. Nisy nividy indray ny hosodokon'i Miora. Tena manan-talenta iny zazavavy iny ka. Ahoana izao ny hamehezako anazy an'ireto volana ireto? Ny reny ary nisafoaka be hoe tsy mahazo mifandray aminy hono za. Ty le kafe anao ramose a! Misaotra. F'inona loatra ary nahatonga an'ilay ramatoa tezitra mafy amin'ny fandraisako amin'ny zanany? Ary ohatran'ny feo tsy vaovao amiko anie ilay izy teo e! Monsieur Nary, toa variana be ianao izany? Hay manao Miora. Manahoana ianao? Ah, tena lasa saina mihitsy izaho hoe aiza ho aiza ary no mety ahitako anao kanjo moa ianao ity tonga. Fa misy itadiavanao ahy angaha? Ie. Ah, tsy izany manko fa nisy nividy indray ny sanganasanao. Izany? Ie. Ireto ny volanao. Any indray? Ary eto aloha mipetrapetraka sady miresadresaka e. Eny ary e. Inona no atao anao? Izaho mantsy efa nikaomandy. Aleo angamba ohatran'ireo anao ireo koa ny ahy ka. Azafady anie ry se a. Ahoana izay ramose? Mba anaovy ohatr'ireto koa ange azafady e. Eny ary e, vetivety. Ary tena ankafizin'ny olona mihitsy nge izany sangan'asako izany ry Monsieur Nary e! Tena misaotra anao. Tena fanambina be mihitsy tsika izany. Ary izaho mahita hoe mila hatsaraina kokoa ny fiarahamiasantsika aza. Izaho izao nitady anao teny amin'ilay toeram-piasanao nanaovanao fampisehoana fa toa mikatona be ilay izy ko. Niasa be mihitsy ny saiko hoe aiza ary ny ahitako anao. Kanjo nanandrana fotsiny aho niditra tato amin'ity toerana ity dia izao nahita anao izao. Ka za niady foana misakafo e. Hay kosa! Fa za nefa niala tao e! Hum. Tankeo ataondro aho nibata entana sy namindra ny fitaovana rehetra. Tsy maintsy nakatona ilay izy fa mavesabesatra ihany ny hofany ko. Izany? Ny tompony koa efa nilaza fa amidiny io ka izay koa no nialako tao e. Fa izao tokoa ry Miora a. Sao tsika fa mifankahita fa somary manahirana kely. Manahirana ahoana? Misy olana? Tsy amiko akory ny olana fa avy aminao e. Tsy azoko. Azonao hazavaina bebe kokoa ve? Nisy fotoana anie niantso ahy ny reninao ry Miora e. Hum? Nasiaka be mihitsy izy. Sady niraràny anie aho tsy hifanerasera aminao intsony e. Tsy ekeny ny fandrebirebeko anao amin'ny hosodoko fa ny ilainy dia ianao mianatra. Andray! Dia vitany izany nanakana any amin'izany e? Fa inona loatra ary ny antony e? Sady ny mahavariana ahy an, dia tsy mba nino mihitsy ny hoe nandrara tahaka izany. Vehivavy tsy mba mivaky loha amiko izany mihitsy izy. Lamaodiny sy ny endrika amam-bikany foana no manahirana azy hatramin'izay. Ka n'inona inona ataoko a, dia tsy raharahiany. Gaga amin'izany indray aho. Dada ny sarotiny ary mandany tsy hanaovako an'ity hosodoko ity. Kanefa dia ny reninao no nanao vava be tamiko fa tsy mahazo mifanerasera amiko intsony ianao. Fa hono ary Miora? Ahoana izay? Ohatran'ny tsy dia vaovao amiko loatra hoa ny feon'ny reninao e! Afaka omenao ahy ve ny anarany? Fa tsy mahadiso an! Be lamaody ny halalan'ny olona azy e! Olona mpihaingotraingotra, tsy manao afa-tsy izay manatsara ny endrika amam-bikany foana. Ary ny fitadiavana lamaody isan-karazany no tena anton'asany isan'andro. Za aloha tsy mahafantatra an'izay hoe be lamaody izay e! Fa iza no tena anarany? Raharivony Mirindra no tena anarany. Raharivony Mirindra? Ie. Ary vonona ny fiantso azy. Andraso ange fa asehoko anao e. Misy sariny mantsy aty amiko. Vony? Eny hoa. Fa fantatrao angaha? Fantatro ka. Izao Miora a. Aza atao makivy ny fandrarany anao tsy hifanerasera amiko. Efa ameko anao ny carte de visite ka antsoy aho raha misy ilanao ahy. Manana safidy tsara ianao a. Ary za koa tsy manery. Ka le carte ange ka lasany e! An? Tsy fantatro hoe mety nilatsaka tao an-trano angamba dia izay no nahitany azy. Ary izay koa no nahafahany niantso anao izany. Sady tsy nomeny ahy intsony ilay iziko. Ary izay izany no nahafantarany fa mifanerasera tsika. Ity misy e! Fa tehirizo tsara iny a! Misaotra indrindra Monsieur Nary a! Fa hono hoa? Ahoana izay Miora? Taiza no nahafantaranao ny reniko kay? Hay ve, namana taloha re a! Mbola fantatrao miandalana eny ihany ny tantara. Fa ohatran'ny efa harivariva ny andro ry Miora a! Eny tokoa. Tsy aleo ve ianao mody amin'izay sao be dia aty? Aleo mihitsy angamba ny ahy aloha mody Monsieur Nary a! Dia amin'ny manaraka indray. Veloma ianao. Veloma ary Miora a! Mandra-pihaona indray. Hay ve ka i Vony ny reny Miora e! Vehivavy manahirana marina iny ka. Ary fantany izany hoe mifandray izaho sy ny zanany. Ary izay no mahatonga azy hiantso masiaka ohatry ny iny. Hum. Dia inona anefa no anton'ilay fanakanana e? An? Hum. Miora! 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 Inona indray neny dada e? Ha! Ary toa kizitina be. Ndao hisakafo. Hum, mihinana nareo fa za tsy hinana. Aa, tsisy an'izany. Mipetraha ianao, ndao hisakafo. Mila manaraka ny fampifehezana ato an-trano foana hoa a! Haingana! Ndao hisakafo! Fa za ve zany ry dada dia didianareo amin'ny safidiko foana a! Hum. Za nge tsy zazakely intsony e! Rehefa hoe tsy te hihinana aho dia aleo aloha izay. Izao no lazaiko anao ry Miora a! Raha mbola didinay ato an-trano ianao dia ananako fahefana feno. Za no mbola mpianao ato ka arao ny zavatra teneniko fa rehefa mahatsapa tena ianao fa tsy zaza intsony Dia tsy tokony ho ato tsony koa. Dada a! Inona? Marina ny teninao fa ny zo dia samy manana ny tsirairay. Et alors? Zo ananako ny ho karakarainao sy adidinao. Ah! Nefa aza adino fa zo ihany koa ny safidin'ny tsirairay. Ka na zazakely vao teraka aza dia manana an'izany. Ka tsy izany foana no resahanao amiko eto isan'andro eto. Aza be famaliana ry Miora a! Mandidy anao aho a! Avia ianao aty. Avia ianao aty hoa! Shh! Eto ambony latabatra eto ianao! Haingana! Ary raiso ny sotro! Tsy maintsy ekena foana izany izay baikonareo ry dada! Na dia efa tsy mety izao aza! Hay tsy mety? Ary aiza koa neny? Nga tsy mba nantsoinao izy? Ka mbola mikarakara bika manendrika izy e! Ao an'efitra ao izy. Hitanao izany? Inona? Miseho mpanapaka be ianao ato nefa mitongilana. Maninona izy omena fahalalana amin'izay tiany atao dia za ataonao an'izao? Ka izy anie reninao e! Hein! Ray aman-dreny tsy hitovy aminao Ka mihitsy. tsy mety izany e! Tsy mety ahoana e? Inona mihitsy no mahatonga an'i Neny tsy mahatsapa tena fa renim-pianakaviana? Aiza ve ka vehivavy nefa izay tiany no atao. Tsy mba mandray ravin-dena an! Fady azy ny miditra any an-dakozia, fady azy ny manasa lamba, fady azy koa mikarakara tokantrano, ary mbola fady azy ny mikarakara am-badiny sy ny zanany. Hum! Raha tsy misy mpanampy ngamba ato an-trano dia azy izay ilazana azy. Ianao nefa tsy mahateny azy fa vao mainka aza manohana azy hatrany. Ka n'inon'inona angatahany dia azony daholo. Humm! Reniko iny ry dada fa tsy mety ny ataony an! Za ry Miora mahalala ny tokony ataoko a! Hay! Hajao izy fa reninao! Ary hoano ny sakafonao ka! Io, io tongotr'akoho io hoanina! Sady manaraotra ihany za miteny anao a! Henoinao tsara aho! Mihaino ahy ve ianao fa aza milondolondo eo e! Teneno haingana e! Shh! Ataovy ihany, ataovy foana! Izao no lazaiko anao a! Efa notantarain-dreninao ahy daholo fa misy olona mandrebireby anao amin'io hosodokonao io. Fa hahita ahy ianao an! Raha mbola mazan-doha foana! Efa miteny foana aho fa hajao ny tenin'ny ray aman-dreny! Tsy ilaiko mihitsy ianao manohy an'io intsony! Efa miteny aho izay an! Izay ihany no azoko ambara. Tsy te hamerina an'izay intsony aho ry Miora a! Ho any ny vary! Izany ve ny sakafo hanina eto e? Za efa malaina nefa toa vao may resaka mampalain-komana no ataonao ahy. Mangina ianao e! Ho any ny vary dia henoy ny zavatra resahako sy ny andidiako anao. Ka henoiko ho ary dada a! Averiko aminao fa tsy hahasakana ahy amin'izany ianao. Ray aman-dreniko nareo ka aoka tsy izany mihitsy no handrarana ahy. Sady tsy ditra akory izany fa tena mitsinjo ny hoaviko mihitsy aho amin'izany. Efa miteny anao aho izay e! Akombony amin'izay vavanao! Eii. Lery ny hanina! Vanja! Vanja! Ahoana? Tena saika afa-baraka mihitsy aho an! Hum? Fa nisy inona? Neveriko fa ianao ilay olona nitolefika tary amin'ilay mariage tary. Hay ilay madama anareo. Soa ihany aloha fa tsy fantany ahy e. Nga? Hum. Za mantsy tany koa fa tsy nety nitondra fiara ilay patron-nay dia za no nentiny. Eh, se e. Notantarainay mihitsy ny nahazo azy ka. Saika tapaka ny tsinaiko ry Robert a! Azoko an-tsaina mihitsy mantsy ko! Ka le akanjo sy poketra nanaovanao taty an-tanàna ireny mihitsy anie nanaovany tany amin'ilay mariage e! Hitako tena manjamanja mihitsy izy ka! Tsy ohatranao. Inona? Mampime anah mihitsy anie Robert iny madamanay be lamaody iny e! Raha mba fantany moa hoe ireny akanjo nanaovany ireny anie ka efa nentinao taty an-tanàna e! Asa angamba izay nahazo anao? Ohatran'ny mahamahana mihitsy aloha izy ao e! Sady mimenomenona mihitsy aza hoe lasa nanalaka be taminy hono ilay kiraro. Loza! Dia izay no nampitolefika anazy. Nga tsy loza e! Izay hoa! Tena tsy hitako izay natao. Sady te himehy aho no nalahelo. Fa ny tena mandreraka an! Za indray no nasainy nanotra ny tongony tao foana. Nahita ny tsy fahita mihitsy koa izay iny ko. Humm. Aza mitondratondra zavatr'olo otr'ireny intsony ianao ka. Mba mahaiza mionona amin'izay anananao e. Ahitan-doza mihitsy ity hagegenao ity ny farany ka. Mba marina e. Eny re a. Fa ahoana tokoa ary Robert? Ahoana? Efa mba nandray vola ve ianao e? Ie, fa avy hatrany ilay izy aloha tonga dia nividanako zana-kisoa an. Humm? Humm. Fa inona aloha ny antony nanontanianao an'izany e? Andray kosa! Za nefa tokony mba havidananao akanjo. Za anie tsy manana e! Ee, ianao koa dia efa mianatra amin'ny madama be lamaody mihitsy an! Nifindran'ny aretin'ny tany. Akanjo be dia be ireo koa tsy manana. Izany ve no mahamaika ry Fanja? Tsy laharam-pahamehana mihitsy izany. Tsia! Ny anao koa. Ka mba miantahanta kely aminao anie za e! Aza mirediredy e! Andray. Mbola misy be dia be azo isolosoloanao ireo e! Ka efa ratsy be daholo ireo. Any akaikin'ny fety any angamba vao mieritreritra an'izany. Tsy maintsy mahasoa aloha vao mahafinaritra, averiko aminao foana izany ry Fanja a! Kanefa anie ry Robert a, nony niova kely ary aho dia efa tsy fantatrao fa nampitovianao tamin'i Madama. Mba karakarao ihany ny vato ry Robert a! Za tsara tarehy ohatran'izao ve? Mangina ianao e! Aza mitoha ny randrana tsy manendrika ny hafa hoa. Izay anananao hajaina sy kolokoloina e! Izy manan-katao, sady efa izay ny fiainany. Samia manaja ny azy fa tsy hitomany hitovy aminy. Nefa tsy ho izy mihitsy anie ianao e! Eny e! Izay tokoa moa e! Afaka ho aiza tokoa moa amin'izao fiainana sahirana izao. Izay mihitsy. Manahoana Monsieur Nary? Salama tsara ka, fa ianao manao ahoana? Salama tsara koa za ka, fa mitaintaina be ihany e. Milamina tsara aloha e, aleo tsika mahita azy. Ary miala tsiny aloha fa somary tara kely fa tratra fitohanana be teny an-dalana. Tsy maninona izany ka, za koa aza ange vao haingana teo no tonga e. Hay. Ie. Ka andao amin'izay ary e. Asa izay raha efa ato izy. Azafady tompoko. Ahoana ny anao izay? Salama tompoko ô. Salama tompoko ô. Mety afaka mihaona amin'ny professeur ve izahay? Professeur? Eny tompoko. Tena tsy ao izy ka. Afaka iray volana izao izy vao tonga. Fa inona no ilavanareo anazy? Ah, tsy izany fa saika mba haka ny valin'ity test ity izahay. Hay ve! Aa, tsy misy ilana anazy indray raha izany ka. Efa vonona ao ilay test? Hay kosa! Ie. Ka mandrosoa ary nareo aty amin'ny efitra aty e! Eny ary. Ie, dia mipetrapetra aloha fa ndeha haka an'izy vetivety aho. Misaotra indrindra. Monsieur Nary a! Ahoana izay ry Miora? Ohatran'ny midobodoboka be izany ny foko. Mitonia tsara aloha aho. Ho fantatsika eto ny marina mba hialana amin'ny ahiahintsika anie e! Asa re ry Monsieur Nary a! Tsy fantatro intsony izay hiseho. Iny sahady ary ilay olona fa tamiko. Azafady fa somary nampiandry anareo ela kely aho an! Aa, tsy maninona ka! Ianao ary izao no sahiraninay ko! Aa, asanay io ka! Fa ilaina hatrany ny manome fahafahampo anareo. Misaotra indrindra tompoko. Ie, ka ty ary ny valin'ny fitiliana izay natao taminareo e! Tsara angamba raha hiara-mijery eto ilay izy e! Raha misy tsy azonareo dia afaka mamaly anareo tsara aho. Hum! Hisy azy indray maso ny sasany amin'ireto akanjo voahazoko ireto ka. Andraso mihitsy aloha etsy alohan'ny fitaratra etsy handinihana azy tsara. Dress! Tena ao tsara kosa e! Tsy maintsy miavaka foana koa nge vadin'ny tale e! Asiako an'ilay poketra vao novidiako iny ireto tonga dia oka fotsiny. Tena masaka indry ry vony ka! Marina e! Ary efa tokony hanao kopika indray za zany an! Ilay sangy efa tena nihalava be mihitsy. Ah, aleo rahampitso io dia atao ka. Oay! Hay moa za ty tokony hamonjy braderie e! I Alain ve zao dia hanaiky hiaraka amiko ho any nefa e! Ny asany aza manahirana azy. Nefa aho rehefa miaraka aminy tena azoko daholo izay rehetra ilaiko. Shh! Aleo rangahy Miora no anontaniana sao dia mba manaiky izy a! Miora a! Miora! Ary tsy ao angamba izy a! Hum, aleo jereko any ka. Hum, tena tsy ato mihitsy. Hum, efa tena niova toetra mihitsy ange i zaza iny e. Tsy hita mijanona ato an-trano intsony fa lasa foana. I Alain moa dia efa mila hamono azy mihitsy amin'io zavatra ataony io. Jereo anie ity efitranony e! Izany raha tsy hosodoko no mameno azy ato. Tsy miditra amin'ny lohany intsony mihitsy ny tenin'i Alain hoe mila mianatra izy. Fa raha izao fahitako azy izao kosa aloha dia tena manan-talenta izy an! Hum! Zaza adala ka! Ndry! Ary inona ity? Ry lanitra ô, fa ahoana koa ity? Maty aho marina. Izay vao tena vaky ny nafenina. Dia ahoana izany izao? Odry. Toa mba sambany koa ianao kay niditra tato amin'ny efitrako. Mahagaga a! Miora? Inona e? Marenina koa ndry e! Angaha tsy azoko idirana ato? Ary taiza moa ndry io izao? Ka mba mahagaga ko! Sady inona anefa manahirana anao ny amiko e? Ary angaha moa tsy ny lamaodinao sy ny vatanao no tena laharam-pahamehana aminao? Marenina hoa ndry! Izay tiako ihany io tsisy afaka andrarana amin'izany mihitsiny. Ary ahoana ity taratasy ity ry Miora? Ataon-dry inona ity? Hay efa hitanao? Ie. Ataoko angamba fa ianao no tokony hamaly ahy ry Neny a! Za anie manontany an-dry e! Taiza nahazoan-dry an'ity taratasy ity? Miandry fanazavana avy amin-dry aho fa tsy izaho indray nametrahan-dry fanontaniana eo. Tadidio fa renin-dry aho a! Moramora ihany ry Neny a! Marina tokoa fa reniko ianao a! Saingy anio dia mila ianao manazava amiko. Raha tianao ho fantatra dia taratasy ara-dalàna navoakan'ny laboratoara io. Hum? Izany e! Tsy misy lainga io fa ara-dalàna tsara. Ka anjarako izao ny miandry hoe inona ny fanazavana ho ataonao. Hum! Ary toa tsy miteny ianao e! Miora a! Moramora aloha ndry e! Hum, tsisy an'izany e! Avia ary aloha dia hazavaiko amin-dry ilay izy e! Mihaino anao ary za. Mampiomehy sady mampalahelo ahy ity ianao ry Nary ka. Falifaly sy maimay ery ianao niaraka amiko nefa bandy tsisy apoaka mihitsy. K'aiza kosa ary ny hahavitako ny sitraponao e? Hainao tsara fa io sudoku io no mba talentako, ary matoky aho fa tsy maintsy tafita amin'io na ho ela na ho haingana. Ka tsy andriko izany e! Za ry Nary amin'ny maha vehivavy ahy dia mila mihetsiketsika a! Tsy za kosa aloha no hoe vao hitokantrano ve za dia fihafiana sy fahampiana no iainako? Humm! Tsy vao velively izany ka! Matoa ianao nanaiky haka ho vady an! Dia mahavita anah izany ny dikany! Fa raha tsy izany kosa dia humm! Aleo ihany za hiandry ny rariny eto ka! Mba aiza amin'izany resakao izany ny tena fitiavana ry Vony a! Tena azo tsapain-tanana mihitsy ny ao an-dohanao ao. Tia haingitraingitra, tia tena, tia voninahitra. Rehefa lafatra ny momba anao dia izay ianao vao hoe tia. Mazava be izany ry Nary a! Na ao aza ange ny fitiavana ka miaina ao anaty fahantrana sy fijaliana dia tsisy dikany e! Dia ny aty am-boalohany dia aleo tsy tohizana sao hanenenana ka! Anarany ve izany hisantatra ny tokantranoko nefa hiaritra sahady? Aa! Tena azafady kosa aloha a! Tsy vono mihitsy izany. Mazava izany ry Vony a! Tadidio nefa ny zavatra vitantsika. Aza atao kilalao ny fiainana. Izaho matoa niaraka taminao a, dia nihevitra fa ianao no anjarako. Inona moa ny azoko atao? Ny mahagaga ahy mantsy dia ity. Inona indray? Vao niaraka isika dia tsapako fa tia ahy ianao. Ka nahatonga ahy tsy nisalasala fa hanokana ny fiainako rehetra aminao. Hum! Tena tia anao tokoa ary Nary a! Ary tena tia saingy. Saingy noho ny fahatrako sy ny asa hosodoko izay mba fidiram-bolako, tsy haharaka ny lamodinao sy ny aingitraingitrao, dia aleonao miala amiko? Sa kosa ve fa misy mpaneho feo vonona hampiadana anao any ry Vony? Ary maninona aho tsy miteny e? Noheveriko ho vehivavy fakan-taranaka sy mendrika ho ravaky ny tokantrano ity ianao. Hay ny fanohitra amin'izany. Tadidio a! Fa na vola avokoa aza no iondananao sy ataonao sesi-kidoro ary mameno ny kaontinao any amin'ny banky rehetra dia tsy hahita tokantrano vanona sy fiadanana mihitsy ianao amin'ny toetranao io. Ny haingonao sy ny fitafinao sy ny bikanao no tsara jerena fa tsy koko mameno ny vatanao. Shi! Izay filazanao azy ihany e! Nenà izay vita dia vita. Ary aleo koa tsika mifampitsodrano e! Efa tsy anjarantsika angamba ny miaraka. Za tsy ho zakanao ary za koa tsy afaky ny hihafy aminao mihitsy. Ny filazanao indray hoe efa misy olona vonona hampiadana any, eny e! Ny tena marina dia misy tokoa any. Ary tena mpanefoefo araka ny teninao. Saingy raha ny fitiavana aloha an! Izay no tsy dia misy loatra. Izay anie no nahatonga ahy hiaraka aminao e! Tiako ianao saingy fantatro ianao fa tsy hahazaka ahy mihitsiny. Mampalahelo ahy ilay toe-tsainao ry Vony. Eny e! Tsy halavaina ny resaka fa dia tso-drano anao aho. Fitia tsy tanteraka iny ry Vony a! Ka aleo samy handeha amin'ny lalany isika. Ka ataovy toy ny tsy misy izay rehetra vita e! Izay mihitsy koa e! Izaho koa mitsodrano anao mba hahitanao izay sahaza anao. Sy hahavita hihafy hiaraka aminao koa. Ny voatsibika aza manatandrify ry Vony a! Fa aza mirehareha loatra sao dia folaka an-datony any. Toa ohatran'ny manozona sy manao farateny koa ty ianao. Ndana amin'izay mandeha any ka! Ary aza manelingelina anà tsony mihitsy. Tsy manozona anao izany aho ry Vony a! Fa ny fitiavako anao tato anatiko a! Izay nampanarahako anao mba hanitsy ny lalako homba anao. Veloma ianao ry Vony. Veloma e! Ary aza manelingelina anà tsony mihitsy. Tsa! Za kosa aloha tsy hafa aminao izany e! Hum! Raha tsy nahay niala teo koa aloha ndry ry Vony a! Very tanteraka mihitsy. Iza no voafatotra amin'iny? Fa raha mba fantany moa hoe ny toe-jaza taminy aho an! Angamba tsy maintsy nisisika ihany io niaraka amiko. Izao za ty afaka ihany. Mino koa aloha fa tsy ho fantatr'i Alain velively mihitsy hoe tsy zanany ity ankiboko ity e! Fa zanak'i Nary. Hum! Eh, se ry Nary kely e! Nary kely mpanao hosodoko. Tiako ianao ary rain-janako saingy azafady kosa e! Izao vehivavy izao mila miadana fa tsy hihosina hanompo anao hanasa ny lambanao ary hihosina charbon sy hanadio trano dia hitetsena vola kely koa? Hum! I Alain ento manome toky izay rehetra tadiaviko azoko daholo. Sady efa nanome toky ahy koa izy fa atao tsy ho ela ny raharahanay. Za manko fantany fa mitoe-jaza aminy. Nanomboka teo kay dia tsy nifankahita intsony za sy Nary a. Tena vehivavy tsy manjary ianao ry Neny a! Dia vitanao izany namitaka Monsieur Nary izay tena raiko? Dia sahinao koa ny namitaka an'ilay raiko nitaiza ahy sy nanalehibe ahy? Hum! Mba manana fom-behivavy ve ianao io e? Tsy matahotra an'ilay ao an-tampon'ny loha atahorako akory. Tao anatin'ny taona maro no nanafenanao ny marina. Ka izay efa nolazaiko an-dry izay daholo e! Efa hain-dry izy izay. Nary ny tena rain-dry. Ah! Ary aleo mihitsy dorako ity taratasy ity sao hitan'i Alain eo ka. Tsy mila ampifantarina azy akory ny fisian'ity. Na hodoranao aza io ry Neny dia tsarovy ah, f'efa manana dika mitovy amin'io betsaka za ah. An? Za sy Monsieur Nary tena raiko no nanao an'io. Maninona tsara hoe ry Miora? Fa te hahita loza angaha nareo? Dada, ataoko angamba fa renao daholo ny resakay teo an! Humm. Tena tsy nisy niafina tamiko mihitsy ry Miora a! Reko daholo. Ary misaotra anao aho fa napotranao ny marina izay tsy fantatro nandritry ny taona maro. Alain a! Afaka. Mangina ianao e! Mangina! Tsy mila miteny intsony! Mampalahelo sady mahamenatra raha enao ry vony! Tena mampalahelo! Mpamitaka! Mpandainga! Mihevitra ianao fa azo kobokobonina ny marina an? Nataonao fitaovana fotsiny ahafahanao miaina amin'ny fiadanana no nitadiavanao anah? Tadidio an! Fa na za, na Monsieur Nary, na io zanakao io, na ny fianakaviana, Na ny rehetra dia nofitahanao avokoa, eny fa na dia ilay Andriamanitra aza satria nifanaiky teo ambonin'ny alitara tsika. Tadidio ry vony a! Fa ny lainga toy ny salaka, ka ny tenanao ihany no fatiny. Mipoitra izy io! Tadidio fa tsy misy takona izay tsy ho hita izany, na ny afenina izay tsy hiseho. Ka na hoheverinao fa efa nalevina tanteraka aza ny marina, Dia tsy maintsy hipoitra foana izany. Mba aoka moa ry izy mianaka a. Oka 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 anao inona e? Aleo mba mifandamina tsika ka. Tena fona aminareo aho. Tsy afaka ny hifandamina aminao amin'izany aho a. Tena ialako tsiny, ialako fondro. Rehefa nanao ny tsy nety ianao a, dia mahaiza mandray ny valiny. Mba tadidinao tsara ve hoe naniry ny hiteraka taminao ho zandrin'i Miora aho, nefa tsy nanaiky hatramin'ny farany ianao? An? Noho ny lamaodinao sy ny hajejoanao dia tsy te hanimba vatana intsony ianao, izay no namalianao ahy. Izao izany za efa firy taona aho izao an? Fantatrao? Vadiko boribory aho. Tsy manan-janaka. Hay ilay zanaka nikolokoloiko tato, tsy naterako. Za mba nangataka zandriny, tsy nanaiky ianao. Tsy manan-taranaka izany aho. An? Dia inona no hifandaminako aminao amin'izany? An? Inona? Ary ankehitriny nivoaka ny marina fa vehivavy tsy faka taranaka kay ty ianao. Ianao izao ilay vehivavy jejo tsy misy fahendrena. Tadidio tsara fa toy ny kavim-bolamena eny amin'ny oron'ny kisoa ianao. Mampalahelo mihitsy. Ah, tsy zakako intsony e. Mafy ny mahazo ahy. Ok izay ry dada a. Mafy e. Mangina dada a. Mafy hoa. Na za na ianao dia samy voafitaka avokoa. Nefa izao ry dada a. Dadako foana ianao. Tiako ary tena tiako. Satria nobeazinao ary nokarakarainao. Dia nampianarinao koa. Notsaboinao aho rehefa marary. Nentinao satria zanakao. Vaky ny nafenina ry dada a. Nefa dadako foana ianao ary tsy ho faty velively izany. Tsy tahaka izao aho raha tsy teo koa ianao e. Aza malahelo hoe tsy manan-taranaka izany fa tsy adinoko ato am-poko izany ianao ry dada a. Misaotra indrindra anaka. Miala tsiny aminao aho raha toa ka tsy nahay nitondra anao. Notereko hanaraka ny didiko sy ny safidiko ianao amin'ny fianarana tokony hilofosanao. Kay moa izany efa tao anatinao ilay ran'ilay tena rainao, izay mpanao hosodoko, ka tsy azo nafenina mihitsy izany. Miora. Ahoana ry Dada? Zanako hatrany ianao ka vonona ny hanampy anao amin'izany aho. Misaotra ry Dada a! Tsy hoe ratsy akory ny fanerenao sy ny fitondranao ahy fa saingy araka ny teninao hoe ilay talenta nanaranaka avy amin'ny raiko no nipoiran'ny marina, izay tsy tena sarotra nafenina tokoa. Mifona ahy Alain a! Dia mifona koa akia izaho Miora a! Tsapako hoe tena tsy nety ny nataoko. Tena feno be izany foko izany. Te hilatsaka mihitsy ny ranomasoko nefa sao simba eo ity fond de teint-ako ity. Hum! Mbola izany ihany ny ao an-dohan'ilay vehivavy tsisy saina ity. Lazaiko anao a, fa raha nisy asidra aza teto, nafafiko teny amin'ny tavanao daholo. Andray re Vehivavy tsisy ilana anao. Olon-tianao ve izaho dia ataonao an'izany? Efa tratra ny lainganao ry Vony a! Tsy fitiavana mihitsy no niarahanao tamiko. ny hadananao sy ny fijejojejonao. Ka zao no izy, ka henoy tsara, mifarana hatreto izany rehetra izany. Dada a! Hum. Marina hoe tena tezitra ianao saingy haiko ny fahendrenao. Mitonia ihany sao hahita loza eto tsika ka! Aa, nofahanan-dalitra izaho hatramin'izay ry Miora a! Ataoko fa ampy izay. Tsy mety intsony no hanohizana azy. Dada kosa e! Fanja! Ahoana ramose? Avia ianao aty e! Ahoana ramose? Hono hoa. Hum. Efa nitaomina ao anaty fiara daholo ve ilay entana tao? Eny ramose a! Ireto sakaosy kely ireto sisa. Hay! Ary mazolo ianao toerana vetivety fa misy zavatra ho resahako aminao. Misaotra ramose. Izao an! Efa tapitra anao moa izany ny volana. Ka araka ny efa noresahantsika ireny dia izao no andro nangatahanao fa hialana. Ka hikarakaranao amin'izay ny ankohonanao. Eny ramose a! Efa tena miandry mihitsy ny vadiko ary efa vonona tanteraky ny handeha mihitsy aho io. Ny entako koa efa vonona rahateo. Saika hanao veloma anareo mihitsy izaho io rehefa voataonako ireto entana ireto. Aa! Misaotra anao indrindra Fanja. Zava-dehibe ny fanapahan-kevitrao. Izany hoe hikarakara amin'izay ny ankohonanao izay. Misy farany tokoa ny zava-drehetra e! Dia tsofiko rano ianao. Tsofiko rano tanteraka amin'izay mba hoe hikarakara sy hanasoa ny tokantranonao. Tso-drano anao aho sy ny vadinao aleo halasana hisondrotra amin'ny ambony indrindra ka hahita soa hatrany. Faly aho satria nahafa-po ahy ny fanomezan-tanana nataonao tato an-tokantranonay. Dia omen-dalana ianao ry Fanja. Dia ity an, ity ny valin-kasasaranao. Karamanao izany. Nampiako izy ity satria tena zava-dehibe ny nataonao tato ka. Nga? Misaotra betsaka ramose a, firariantsoa a. Nareo koa hahita hatrany izay tadiavina. Zay fa dia mankasitraka indrindra ary e! Hangata-dalana amin'izay angamba aho fa ateriko anaty fiara ve reto? Aa, ok izao ka. Ndana ianao raha handeha. Aleo fa za no hitondra an'ireo. Lasa ary ako. Velomy ramose! Velomy ianao e! Ndry. Lasa Fanja. Za koa handeha. Rava daholo izay natsangana rehetra. I Alain a! Fa inona ary ity ataonao ity? Ataonao inona daholo ireo entana ireo? Tsy misy tokony hanontanianao an'izany intsony ry Vony a! Farana ny volana a! Farana eto koa ny fiarahantsika. Andeha aho. Andray! Fa ndeha ho aiza ianao? Za ange vadinao Alain e! Ataoko fa ianao ihany no nahatonga an'izao ry Vony a! Tadidio fa tsy vadinao intsony aho manomboka anio. Hisaraka aminao tanteraka aho ary tsy maintsy ho vitaiko haingana eny amin'ny fitsarana izany. Tsy nisy soa azoko tamin'ny fiarahantsika mihitsy. Fahavoazana lehibe ny vokany. Ok izay! Alain a! Mifona ahy Alain a! Aza atao an'izany a! Aza arianao irery eto aho! Iza intsony ary mba hiantahantako sy hikarakara ahy eto e! Ao re fa hiova aho e! Hum! Tsy misy fantatrao afa-tsy ny tenanao ihany ry Vony a! Karakarao eo ny tenanao fa tsy afaka ny hitoetra amin'ny vehivavy mpamitaka aho sy tsy mahalala ny tokony hataony. Zay fa lasa aho. Veloma ianao. I Alain Ary aza a! mitady ahy intsony. Tsy ilaiko intsony ianao e! Mijanòna moa i Alain a! Ah non! Andray! Izany izy raha niraharaha anà intsony. Dia inona moa izany izao ny ataoko? Ho aiza aho izany? Loza inona koa re ity e? Aiza ny tany ho alehako? I Alain dia tsy ato intsony. Ary mba aiza moa Miora e? Miora! Miora! Andray! Toa tsy ato intsony koa izy. Efa tsy ato intsony ny entany. Fa lasa aiza ary ny zanako? Fanja! Fanja! Andriamanitro ô! Hay moa tsy maintsy nody androany koa Fanja. Dia iza izany sisa mba hianteherako ato? Very aho marina. Tena izay aho vao very. Efa ara-dalàna daholo ireto ny taratasy ry Miora. Manomboka anio dia anao tanteraka ankehitriny ity trano fanaovana fampiratiana ity. Ataoko fa adidiko no nividianako azy ho anao, araka ny hetahetanao, sy mba hoe hampiroborobo ny hosodoko izay ataonao. Mino aho fa hampivelatra anao ity trano ity, amin'ny talenta izay anananao. Ny efitra any ambony rehetra dia azonao itoerana. Afaka hoe ampanofainao ihany koa ny ampahany. Misaotra betsaka ry Dada a! Tena tsy maty ato am-poko izao ny fitiavanao ahy izany. Ary dadako foana ianao. Tsapako hoe fitiavana hatrany no nasehonao tamiko hatramin'izay. Dia ity izaho zanakao ilay tokanao ry dada a. Iza intsony moa anaka no antenaiko eo a? Ianao sisa. Ary tsy anaranao izany velively aho. Dia inona moa izany izao ny ataonao? Tena marina andeha amin'ny sabotsy izaho io e. Izany? Aa. Hiala eto aho ka hanorina fiainana vaovao any Maorisy. Tadidio anefa fa zanako ianao ka hanao izay tena mety rehetra ny amin'izany. Eny e! Tsy maintsy ho tonga any koa izaho fa aza manahy ianao a! Mikasa ny hanao fampiratiana any ivelany any mantsy izay. Hay! Eny e! Afaka manampy anao foana aho ny amin'izany ka! Izay aloha fa aleo re izaho handeha ry Miora a! Dia misaotra ry Dada dia mankasitraka koa a! Ndry! Tena ray be fitiavana izany raolona ka! Mampalahelo ahy ianao. Indrisy mantsy fa dia handeha izy. Tsy misy mamy taminy ny fiainan-tokantranony noho ny hadalan'i Neny. Eny e, na dia tsy ianao aza no tena raiko dia tena tiako. Ary tsy ho foana ato anatiko izay fotoana rehetra niarahantsika ary fanehoam-pitiavana nataonao tamiko koa. Ary toa variana be ianao izany? Monsieur Navy. Sarotra aminao mihitsy ilay hiantso ahy hoe Dada e! Ray an-dreny e za e! Tena marina izany ka! Tena raiko tokoa ianao fa efa nanana dada ary tena tia ahy izy. Dia tiako koa. Aleo angamba mba ho iza no antsoiko hoe dada raha mba tsy sarotiny ianao e! Tsy sarotiny amin'izany re za e! Izy no nahalehibe anao sy nikarakara ka rariny izany. Fa za izany ve dia tsy tianao mihitsy? Dia inona izany no mba andraisanao ahy? Raiko ianao ary talenta tao aminao no tato amiko ka nahitantsika ny marina. Amin'ny maha manan-talenta izay no iantsoako anao ataoko hoe Nary fotsiny raha ohatra hoe mety. Eny ary e, mety izany ka. Dia izao ry Nary a. Eny ry Miora. Efa novidian'i Dada ho ahy tanteraka ity toerana ity dia afaka anaovantsika fampiratiana. Afaka anatsarantsika ny asa izay ataontsika koa. Ka ataoko fa efa nampitsara tsika hanatsarana sy hampandroso azy a. Rihana any ambony indray, tsara angamba raha ohatra hoe ampanofaina ny ampahany ary ipetrahantsika ny ampahany. Miora, Ataoko fa tena zava-dehibe izao. Novidian'i dadanao ho anao ity ka soavy sy kolokoloy. Tsara ny hevitrao kanefa aleo za any amin'ny toerana misy ahy ihany ka. Za hanampy anao hatrany, indrindra moa hoe hatramin'izay nahalalako fa zanako ianao dia vao mainka aza mampifamatotra antsika izany. Eny ary ko. Tena mbola tsy nahita ohatr'ity indray ary Fanja a! Hita ho ako. Lafo daholo ny zana-kisoa nentintsika. Ka tsara tarehy sy tsara karazana daholo kosa anie ilay kisoa antsika ry Robert e! Ilay anankiroa izao angamba ho teraka amin'ny herinandro? Izay mihitsy. Angamba kosa aloha Robert raha lafo eo ireo kisoa ireo a! Dia hividy omby ahafahana mitarika an'ilay sarety amin'izay isika. Izany mantsy izao no tena manahirana ko. Fa ndao aloha hiantsena vetivety e! Aa, ary malakilaky ianao fa sao dia tratra hariva aty ka. Mbola hampiditra kokoa tsika. Malakilaky ahoana koa ary? Izaho kosa aloha tsy maintsy mividy akanjo entiko amin'ny lahady a! Eeh, hanomboka indray ilay ramatoa ty sy ny lamaodiny. Sady rehefa mahazo an'ilay hoe mitady akanjo ety an-tsena tena mandany efa ho adiny firy. Ka tsisy fotoana intsony re fa aza mimenomenona ry Robera a! Oay! Izany aloha eo ihany fa io tsy misy tiako be. Io ve ramatoa ty tsy ho lafo be a? Chut! Aleo aloha jerena e! Azafady ianao. Ahoana ny fahitanao azy? Tsara e? Tsara be moa tsy ho tsara e. Fa aty izy ohatran'ny tsy sahaza anao an. Tsy sahaza anah ahoana koa e? Ka zany e. Mety ity. Sady ito izao misy poketra mety be miaraka aminy. Hay e. Ka anontanio ary e. Ohatrinona izao ity madama? Ohatrinona ho ahy ity madama a? Tsy mahatakatra ny vidin'io ianao e. Ndana fripy moramora tadiavina. Ohatra e. Toa mpivarotra masiaka be. Nga moa ety an-tsena misy an'izany e? Rehefa tsy tianao amidy ny entanao dia ento mody any madama a! Ka tsy oloatra anao izao no tokony hividy an'itony e! Andray marina! Any an-kafa mitady. Tsy fantatrao fa akanjo lamaody daholo ny eto? Ny vola samy manana ramatoa a! Rehefa velarina ety an-tsena dia izay mahasaha azy. Ndry! Re! Fa tsy madama be lamaody ve ity mivarotra masiaka be ity e? Madama iza e? Ary mandehana ianao mandeha fa manakona ny tsenako ka! Tena mama miora mihitsy ity. Fa ahoana izao? Angaha lasa nivaro-pananana izato izy? Ary toa simba sy feno panda be izato tarehiny nafatifaty ery. Ny volo koa ity toa lasa ringitra be sady mindritra tahaka ny taretra. Sady mbola tsy miova ihany ny toetra fa miketoketoka be ihany. Ndao Robert andeha a! Tsy mila ny sisan'io koa aho. Hay tokoa moa ity ilay madama be lamaody nitolefika tany amin'ny mariazy tary. Mahalafosa be ry kala be lamaody a! Fanja! Fanja! Avia indry raha hividy e! Avia fa ataoko mora. Tsy mandeha mihitsy nge ny tsenako e! Fanja! Avia moa e! Ese ry kala be lamaody e! Natolotra ho anareo teo. Kala be lamaody! Diam-penin'i Andrianony Hajamamy. Ireto avy ny namelona ny tantara. Ventso, Laza Tojohery, Andry Tiana, Finaritra, Onimamy, Priscilla ary Tsiory. Nandray feo sy nanatontosa. Rasamy Finaritra. 95 teboka efatra, mbs Radio.